Salamo fahavalo amby 70. Maskila nataon'i Asafa. Henoy ny lalàko, ry oloko. Atongilano ny sofinareo amin'ny tenin'ny vavako. Ilao-bava hilaza fanoharana aho. Hanonona teny saro-pantarina fony taloha aho. Izay efa rentsika sy fantatsika ary nambaran'ny razantsika tamintsika. dia tsy mba afenintsika amin'ny zanany, fa ambarantsika amin'ny taranaka ho avy ny fiderana an'Andriamanitra sy ny heriny ary ny fahagagana izay efa nataony. Fa nanorina teny vavolombelona teo amin'i Jakoba Izy, ary teo amin'i Israely no nametrahany lalàna izay nandindiany ny razantsika hampahafantariny ny zanany. Mba hahafantatra izany ny taranaka ho avy, dia ny zaza mbola hateraka, ka hitsangana hitory izany amin'ny zanany kosa, mba hametraka ny fanantenany amin'Andriamanitra, ka tsy hanadino ny asany, fa hitandrina ny didiny. Mba tsy ho tahaka ny razany, izay taranaka maditra sy miodina. Izy dia taranaka izay tsy nampiomana ny fony sady tsy marina tamin'Andriamanitra ny fanahiny. Ny zanak'i Efraima, izay nitondra tsipìka hitifirana, dia niamboho tamin'ny andro fiadiana. Tsy nitandrina ny fanekena amin'Andriamanitra izy, ary tsy nety nandeha araka ny lalàny. Nanadino ny asany izy sy ny fahagagana izay nampahitany azy. Teo anatrehan'ny razany no nanaovany fahagagana tany amin'ny tany Egypta, dia tany amin'ny tany lemak'i Zoana. Nampisaraka ny ranomasina izy ka nitondra azy nita, dia nampijanona ny rano ho toy ny antontan-javatra. Ary ny rahona no nitondrany azy raha atoandro, sy afo mazava nony alina. Namaky vatolampy tany an'efitra izy, ka nampisotro azy nanaram-po tahaka ny amin'ny rano lalina. Ary nampivoaka rano mandriaka avy tany ara-bato izy, ka nampirotsaka ny rano ho tahaka ny ony. Kanjo mbola nandroso nanota taminy ihany izy ireo, ka nampatezitra ny Avo Indrindra tany an'efitra. dia naka fanahy an'Andriamanitra tam-pony izy, tamin'ny nilany hanina araka ny nahaliana azy. Dia niteny nanohitra an'Andriamanitra izy ka nanao hoe, Mahavelatra latabatra aty an'efitra va Andriamanitra? Indro, namely ny vatolampy izy, dia ningororoana ny rano ka nandriaka. Mahay manome mofo koa va izy? Mahatonga hena ho an'ny olony va izy? Koa nony ren'Andriamanitra izany, dia tezitra izy, ary nisy afo nirehitra tamin'i Jakoba, sady nisy fahatezerana namely ny Israely. Satria tsy nino an'Andriamanitra izy ireo, ka tsy nahatoky ny famonjeny. Kanefa nandidy ny rahona tany ambony izy, ary ny varavaran'ny lanitra no novohany. Dia nandatsaka mana teny aminy hohaniny izy, ary varin'ny lanitra no nomeny azy. Ny fihinan'ny mahery no nohanin'ny olona, nanaterany hanina hahavoky azy izy. Nampandeha ny rivotra avy any atsinanana, teny amin'ny lanitra izy, ary ny heriny no nitondrany rivotra avy any atsimo. Dia nampilatsahany hena betsaka hoatra ny vovoka izy, sy voro-manidina hoatra ny fasiky ny ranomasina. Ka nalatsany teny afovoan'ny tobiny manodidina ny fitoerany. Dia nihinana izy ireo ka voky tsara, ary izay nilainy dia nomeny azy. Nefa tsy niala tamin'ny filany izy, ary mbola teo am-bavany ihany ny haniny. Dia nirehitra taminy ny fahatezeran'Andriamanitra, ka Nahafatesany ny tremalahiny teo aminy, ary naripany ny zatovolahin'i Israely. Fa na dia izany rehetra izany aza, dia mbola nanota ihany izy ireo, ka tsy nino ny fahagagana nataony. Dia nampahalevona ny androny toy ny fofonaina Izy, ary ny taonany tamin'ny fampitahorana. Raha novonoina izy ireo, dia nitady hahalala an'Andriamanitra izy, ary niverina nikatsaka Azy. Dia nahatsiaro izy fa Andriamanitra no vatolampiny, ary Andriamanitra Avo Indrindra no Mpanavotra azy. Kanefa nanao vava malefaka taminy ireo, ary ny lelany no nandengany taminy, ary ny fony tsy niorina taminy, eny, tsy nitana ny fanekeny izy. Nefa Andriamanitra kosa be famindram-po, dia mamela heloka ka tsy mandringana. Eny, nahatsindry fo tokoa izy, ka tsy nofohaziny avokoa ny faha. Nahatsiaro izy fa nofy ihany ireo, dia rivotra izay mandalo ka tsy miverina intsony. Impiry akory izy ireo no efa nihodina taminy tany an'efitra ka nampalahelo azy tany amin'ny tany foana. Naka fanahy an'Andriamanitra mandrakariva izy, ka nampalahelo ny Iray Masin'Israely. Tsy mba nahatsiaro ny tanany izy, dia ny andro izay nanavotany azy tamin'ny fahavalo, izay nanaovany famantarana tany Egypta sy fahagagana tany an-tany lemak'i Zoana. Nampody ny oniny ho ra izy, ary ny reniranony tsy ho azony nisotroina. Nandefa lalitra betsaka hamely azy izy, ka nandany azy ireny, ary sahona ka nanimba azy ireny. Dia nanome ny vokatry ny taniny ho an'ny sompanga izy, ary ny asany ho an'ny valala. Namono ny voalobony tamin'ny havandra izy, ary ny aviaviny tamin'ny havandra vaventy. Dia nanolotra ny biby fiompiny ho an'ny havandra izy, ary ny omby aman'ondriny ho an'ny varatra. Nandatsaka ny fahatezerany hirehitra taminy izy, eny, fahavinirana sy fahatezerana ary fampahoriana, dia anjely andiany mitondra loza. Namboatra lalana ho an'ny fahatezerana izy, ary tsy niaro ny fanahin'ireo tamin'ny fahafatesana, fa nanolotra ny ainy ho lanin'ny areti-mandringana. Ary namely ny lahimatoa rehetra tany Egypta izy, dia ny voalohany ainy tany Andainiama. Fa namindra toerana ny olony toy ny ondry izy, ary nitondra azy tany an'efitra toy ny ondry andiany. Nentiny soamatsara izy ireo ka tsy mba natahotra, fa ny fahavalony kosa voasaron'ny ranomasina. Ary nitondra azy ho any amin'ny tany misy ny fitoerany masina izy, dia ny tendrombohitra izay azon'ny tanany ankavanana. Ary nandroaka ny jentilisa teo anoloany izy, ka nanome ny tanin'ireny ho lova nozaraina tamin'ny famolaina, dia nampitoetra ny firenen'Israely tao an-dainy. Nefa naka fanahy an'Andriamanitra Avo Indrindra izy, ka nihodina taminy, ary ny teny vavolombelony tsy notandremany. Ary nihemotra izy ka nivadika tahaka ny razany, dia nania tahaka ny tsipìka manjihona. Ary nahampatezitra azy tamin'ny fitoerana avony izy, sady nahasaro-piaro azy tamin'ny sarin-javatra voasokitra. Ary nandre izany Andriamanitra, dia tezitra izy, ka nolaviny mihitsy ny Israely, sady nahafoy ny tabernakeliny tao Silo izy, dia ny lay izay naoriny teo amin'ny olona. Dia natolony ho babo ny heriny ary ny voninahiny ho eo an-tanan'ny fahavalo. Dia nanolotra ny olony ho an'ny sabatra izy, ary tezitra indrindra tamin'ny lovany izy. Ny zatovolahiny dia lanin'ny afo, ary ny zatovovaviny tsy mba nanaovana hiram-panambadiana. Ny mpisorony lavon-tsabatra, nefa ny mpitondra tenan'ireo tsy nisaona. Dia nifoha ny Tompo tahaka ny anankiray avy natory, tahaka ny lehilahy mahery izay miantsoantso azon'ny divay. Dia mamely ny fahavalony hiamboho izy, ka nahafa-baraka azy mandrakizay. Dia nanary ny lain'i Josefa izy. Ary ny firenen'i Efraima tsy nofidiny. Fa nifidy ny firenen'i Joda kosa izy, dia ny tendrombohitra Ziona izay tiany. Dia nanao ny fitoerany masina ho tahaka ny havoana izy, tahaka ny tany izay naoriny ho mandrakizay. Dia nifidy an'i Davida mpanompony ka naka azy avy tany am-balan'ondry. Tany amin'ny fiandrasan'ny ondry ampihanahana no nakany azy, mba hiandry an'i Jakoba olony sy Israely lovany. Dia niandry ireo araka ny hitsin'ny fony izy, ka nitondra azy araka ny fahaizan-tanany.